Vie, ma vie. Oui, à toi, Jésus-Christ. Et même si je suis fragile, même si c'est difficile, je chanterai gloire à l'Éternel. Je chanterai louange à son nom. Je chanterai Dieu, mon essentiel. Je chanterai en l'honneur de son nom. Je viens te dire, Seigneur, que tu es mon bonheur. Rien ne peut détruire notre bel avenir. Et même si je suis fragile, même si c'est difficile, je chanterai gloire à l'Éternel. Je chanterai louange à son nom, à son nom. Je chanterai Dieu, mon essentiel, mon essentiel. Je chanterai en l'honneur de son nom. Je chanterai gloire à l'Éternel. Je chanterai louange à son nom. Je chanterai Dieu, mon essentiel. Je chanterai en l'honneur de son nom. Toute ma vie, je redirai que tu as donné ta vie. Toute ma vie, je redirai que tu as payé le prix. Toute ma vie, je redirai que je ne vis que pour lui. Je chanterai gloire à l'Éternel. Je chanterai louange à son nom, à son nom. Je chanterai Dieu, mon essentiel, mon essentiel. Je chanterai en l'honneur de son nom. Je chanterai gloire à l'Éternel. Je chanterai louange à son nom, son nom. Je chanterai Dieu, mon essentiel. Je chanterai en l'honneur de son nom. Toute ma vie, je redirai que tu as payé le prix. Toute ma vie, je redirai que tu as payé le prix. Toute ma vie, je redirai que je ne vis que pour lui. À l'Éternel, je chanterai. Je chanterai louange à son nom. Mon essentiel, je chanterai. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an. Anio alakamisy faha 25 ny volana desambra 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ho an'ny eran-tany an, dia mazava tsara ny andro anio. Maro dia maro an, ny olona mankalaza ny andro atao hoe Noël. Ry havana, ok tsika tena hitandrina, tena hitandrina tokoa. Eny, mety ao anatin'izany ianao, mety ao anatin'anao fety ianao, nefa tsapanao ve tompoko fa tsisy an'izany ao anatin'ny Baiboly? Tsisy daty ao anatin'ny Baiboly. Efa nanambara teto ihany aho tamin'ny taona lasa fa tamin'ity dia tsy nanao vidéo momba an'izay aho satria efa nazava ihany ilay izy ho anao izay efa nihaino. Ny tokony ataontsika ny andro toy izao dia hihira ny voninahitry ny Tompo, voninahitra ho an'ny Tompo. Izy ilay Andriamanitra, Izy ilay Alpha sy Omega. Satria Izy ilay ho avy hitsara ny tany. Maro be ny fahadalan-janak'olombelona amin'izao andro izao, izay averiny maro dia maro tokoa any amin'ny helo, tompoko. Maro dia maro no ho very any amin'ny helo. Ry havana, tokony hahatsiaro tsika ny amin'ny nanavotan'ny Tompo antsika, araka ilay hira teo koa hoe, Ilay ora tao Getsemane. Tokony hahatsiaro isika ny amin'ny nanavotan'ny Tompo antsika, satria raha tonga amin'izao fotoana izao moa Jesosy anio, anio, amin'ny andro izay ankalazan'olona maro hoe Noely, dia ho tafakatra ve tompoko? Ho tafakatra ve tompoko raha tonga amin'izao andro izao Jesosy? Hivavaka aloha isika, hiantsoantsika ny Fanahy Masina ary koa hiantsoantsika ny Tompo mba hanatrehany antsika. Mba tena ho fivoriana masina tokoa no vavaka ataontsika. Mba tena ho feno fahamasinana ianao ary tena hihaona amin'i Jesosy tokoa ary handray teny avy Aminy satria izay no hahatongavantsika eto. Enga anie ka tsy ho very maina foana ny amin'ny hahatongavantsika eto. Hivavaka tsika tompoko. Atsovy ny Tompo ny Tompo an hanatrika anao amin'ny toerana misy anao any. Za tsy mahita anao ary ianareo koa tsy mahita ahy satria tsy misy vidéo mivoaka eto. Tsy hitanareo ny vidéo ako fa ny sary fotsiny ato. Ka atsovy Jesosy. Aoka ianao hifantoka, tena hifantoka amin'izao andro feno faharatsiana izao. Ka aoka ianao hifantoka hiantso an'i Jesosy aho mba hanatrika anao Izy, mba hihaino ny vavaka anao Izy, satria may ratsy ny zanak'olombelona, may ratsy ny zanak'olombelona. Ndao hivavaka isika tompoko. Jesosy malala ô, misaotra Jesosy satria noho ny fitiavanao Jesosy a, dia mbola afaka izay Jesosy a, miantso anaranao Jesosy amin'izao andro alina izao. Jesosy ô, andro izay anaovan'olona lanonana amin'ny toaka sy ny sakafo ary koa Jesosy a, mety amin'ny zavatra mahadomelina mihitsy Jesosy, nefany miteny hoe anniversaire-nao, oh Jesosy a. Mamindrà fo amin'izy ireny, oh Jesosy malala. Mangataka Anao izay Jesosy hanatrika izao fotoana izao. Ok Ianao Tompo hihaino ny vavaka anay tsirairay avy eto. Ok Ianao Jesosy hamaly anay. Ok Ianao Tompo hanamboatra anay. Ok Ianao Jesosy hamangy anay. Tompo, mangataka Aminao izay Jesosy malala o. Ampianaro izay, ampianaro foana izay, mba tsy ho very, mba tsy ho diso lalana Jesosy. Fa mila Jesosy ny fampianarana avy Aminao. Mangataka ny Fanahy Masinao hiditra an-tsehatra aminay tsirairay avy. Ok Ianao Fanahy Masina, hampianatra anay, hanavao ny fisainanay. Ary tena atahotra Anao izay Jesosy a. Tompo malala o. Ianao efa niteny hoe roahy ny devoly. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andraisako ny hery sy ny fahefana ary andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra zana-tsipìka izay mitady alefa ny hanafoka anay dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana ato an-tokantranoko izany fa miala nareo ny asa matin'i satana rehetra. Miala nareo, miala devoly losifera adorako amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, potehako amin'ny ran'i Jesosy. Miala nareo, ny fanahy ratsy rehetra, ny devolin'ny fety rehetra izay fandengaina ny amin'ny nahaterahan'i Jesosy dia potehako amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny place-nareo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana nareo fa resy ianareo. Miala ianareo. Miala ny fanahy mpamitaka rehetra, potehana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny place-nareo anaran'i Jesosy avy Nazareta. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana nareo. Miala nareo ny fanahy ratsy rehetra izay mpanafoka rehetra amin'ny alalan'ny écran dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly ao amin'ny mpamosavy, devoly ny faharatsiana rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy. Davaky ny hery ny place reo, miala ianareo. Miala ny devoly mpanahy mpitsofina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny hery ny place nareo, any nareo satana. Miala devoly mpanampina maso rehetra izay mahajamba tsy ahitana tenin'Andriamanitra, tsy ahitana fahamarinana dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place nareo tsy manan-kery mihitsy manam-pahefana anay fa resy ianareo. Miala ianareo, eto ny entanareo, eto ny bagages nareo, ny ravaky helo ny place nareo. Miala nareo. Devoly mpamono olona rehetra, mpamono fanahy rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place nareo, na Jesosy Nazareta, any ny place nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala amin'ny fanaratsiana na votoana na tsy votoana dia potehina amin'ny ran'i Jesosy dia afaka heloka sy manao ran'i Jesosy Nazareta tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa aoka ianao Jesosy an no hiteny eto aoka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy aoka ny fanahinao hampibebaka anay aoka ianao Tompo no hiteny aminay aoka ianao Jesosy no hanova anay hanova ihany koa ny ankohonanay aoka ianao Tompo handravarava izay rehetra tsy anao anatin'ny tokantranonay tsirairay avy hafatotra amin'ny ranao izany Jesosy ary hatsipy ny an-dava-tena amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Ka misaotra Jesosy, mitenena Tompo fa mino Anao izay zanakao tsirairay avy hatreo izao fotoana izao. Amboary izay satria mbola misy ny fotoana Tompo satria ny velona mbola manana fanantenana fa ny maty tsisy intsony. Ka ny voninahitra dia ho Anao Jesosy a. Enao no deraina ankalazaina ka misaotra Tompo. Aleloia aleloia. Anaranao Jesosy no angatahako izany vavaka izany. Amen. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teneniko tery am-piandohana dia ny andro anio dia fantatsika tsara fa andro fanaovan'olona maro fety izany. Za tao anatin'izany teo aloha ary tena anisany mihitsy tena hoe tia manao fety mihitsy. Tena hoe resaka hoe fety hoe ambaran'olona hoe Noely izany dia tena anisany nanao fety an'izany mihitsy aho koa ary tena hoe miaraka amin'ny fianakaviana, eo ny sakafo, eo ny cadeau, tena hoe tao anatin'izany mihitsy aho koa ry havana. Nefa nampahalalan'ny Tompo fa laingan'i Satana io andro io, laingan'i Satana. Ry havana, aoka tsika hahatsapa an'izany satria tsy anaty Baiboly izany. Tsy ao anaty Baiboly izany. Raha mbola tsy narehinao ny vidéo momba an'izany témoignage izany an, momba ny amin'ny hoe Noely an, tamin'ny taona lasa izay aho toa mbola nanao vidéo ihany aho momba an'izay an, dia aoka ianao hihaino izany vidéo izany, hitady an'izany ato anatin'ny YouTube. Ry havana, aza mba manaiky ho fitahan'ny fahavalo fa helo no miandry. Tsisy mihitsy izany hoe andro 25 décembre izany dans la bible, ao anaty baiboly, tsisy. Tsisy. Lainga izany laingan'ny fahavalo. Tsisy hoe 25 décembre Jesosy no teraka. Lainga tanteraka izany. Maro ny fanao any amin'ny helo, maro dia maro. Aoka isika tsy hivoana amin'ny tenin'Andriamanitra. Izay no hibebahantsika anio. Izay no hibebahantsika anio. Ny zavatra anjoan'ny olona izay manao an'io fety io an, dia manampy manampy teny ao anaty baiboly izany. Raha manampy teny ao anaty baiboly an, ny olona anankiray an, dia ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Apokalypsy ho raisintsika izany an, dia zava-doza no hahazo azy, zava-doza. Ndao hovakintsika izany. Apokalypsy toko faha-22 an, vakintsika izany teny izany. Apokalypsy toko faha-22 an. Dia hovakintsika eo amin'ny andininy faha 18. Vakintsika hatramin'ny andininy faha 19. Ny olona raha ohatra ka manampy teny anaty baiboly, manampy zavatra anaty baiboly dia zavatra hanjo azy dia ho fantatrao. Vakintsika ny tenin'i Jesosy Tompo. Apokalypsy toko faha 22 andininy faha 18 ka hatramin'ny faha 19. Izao dia manambara amin'izay rehetra mandre ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity, Raha misy manampy zavatra amin'ireo, Andriamanitra hanampy ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy. Andiany faha-19. Ary raha misy manaisotra zavatra amin'ny teny amin'ny bokin'ity faminaniana ity, dia hesorin'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazon'aina sy amin'ny tanàna masina araka izay voasoratra ato anatin'ity boky ity. Amen. Ry havana, mazava be ny teny. Izay no hibebahantsika rehefa avy eo. Raha misy izany manampy zavatra anatin'ity boky ity. Izay ny tenin'Andriamanitra eto. Ny Tompo mihitsy no niteny an'io an. Naniraka ny anjeliny Izy an, niteny an tamin'ny mpanompony Jaona nampiseho ny zavatra ho avy. Io teny io ny amin'ny famaranana ny Baiboly an, io an, teny io an no farany ato amin'ny ato amin'ny ver ato amin'ny toko farany izany, ato amin'ny Apokalypsy toko faha 22. Dia ny Tompo mihitsy nampahafantatra izany amin'ity bokin'ny faminaniana ity, ity boky ity, ny Baiboly izany. Raha misy izany manampy, hoy ny Tompo, manampy hoy Izy an, manampy zavatra amin'ireo, amin'ny boky ato izany an, ity bokin'ny faminaniana ity an, dia hoy ny Tompo hoe, averiko indray mpandeha ilay izy andivo 18, Izao, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, izao dia manambara amin'izay rehetra mandre ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity, raha misy manampy zavatra amin'ireo, Andriamanitra hanampy ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy. Amen. Ry havana, raha misy manampy zavatra ato anatin'ity boky ny tenin'ny faminaniana ity, ity Baiboly ity, ity, ity no atao hoe boky Baibolin'ny faminaniana izany. Dia ny Tompo izany, Tompo Andriamanitra mihitsy an, Izy Andriamanitra hanampy an ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy. Amen. Ry havana, maro be ny loza voambara ato anaty Baiboly. Maro dia maro dia maro dia maro. Ny Tompo izany an, hanampy ho an'ny olona ireo loza ireo anaty Baiboly ireo izany an, ho an'izay olona manampy zavatra anatin'ny Tenin'Andriamanitra. Fantatsika tsara fa ny lainga ilay hoe 25 décembre, tsy iza izany anaty Baiboly. Io nefa nampian'olona maro io. Nampian'olona maro io. Tsisy an'izany voasoratra anaty Baiboly. Izay ilay hoe loza ny hanjo an'izay olona izany izay manao an'io fety io. Loza dia loza ny hanjo ny olona izay manao an'io fety io. Ry havana mila antsika mitandrina, mila antsika mibebaka. Raha mbola ao anatin'izany ianao dia mibebaha, mangataha fifonana amin'i Jesosy mihitsy, mangataha famindram-po Aminy, mangataha famindram-po Aminy. Andifa 19. Ary raha misy manaisotra zavatra amin'ny teny amin'ny bokin'ity faminaniana ity, dia esorin'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazon'aina sy amin'ny tanàna masina araka izay voasoratra ato anatin'ity boky ity. Amen. Hitanareo izany? Eto indray raha misy manaisotra, raha misy manaisotra zavatra ato anatin'ity Baiboly ity izany, ity bokin'ny faminaniana ity, dia esorin'Andriamanitra izany ny anjaran'ilay olona amin'ny hazon'aina sy amin'ny tanàna masina, araka izay voasoratra ato anaty Baiboly izany. Amen. Ry havana, aoka ianao hamaky manomboka amin'ny toko faha-21, dia ny toko faha-22 ato amin'ny Apokalypsy, manambara ny amin'ny tanàna masina ary koa ny zava-tsoa ho azontsika any an-danitra. Raha misy izany manaisotra indray eto, manaisotra ny voalaza anaty Baiboly, dia esorin'Andriamanitra izany ny anjarany, anjarany any an-danitra io an, Tsy hahazo anjara mihitsy izany ny olona anankiray any an-danitra raha ohatra ka manaisotra teny anatin'ity Baiboly ity, manaisotra zavatra amin'ity Baiboly ity. Maro be tompoko ny mpitondra fivavahana manao izay mandamindamina amin'ny teny ambarany, manao izay mampetipety mba azahoana olona, azahoana vahoaka. Ry havana mibebaha, mibebaha. Raha mitady foana hoe fitahiana na hoe zava-tsoa foana ianao. Satria raha izany no tadiavinao dia esorinao izany ilay zavatra tena hoe tokony arahana. Nefa ny marobe ny teny ato. Misy ny fiangonana mbola mankasitraka zavatra maloto ao anatin'ny fiangonany. Mankasitraka zavatra maro maloto ao anatin'ny fiangonany. Raha mijery fotsiny isika ny eo amin'ny andininy faha-15. Maro mihitsy ny fiangonana tsy mitory an'io ary tsy mi-pratiquer an'io. Tena maro mihitsy. Vakintsika ny eo amin'ny andininy faha-15 ato amin'ny Apokalypsy toko faha-22, anaran'i Jesosy Tompo hoe, Fa any ivelany ny alika, ny mpanao ody ratsy, ny mpijangajanga, ny mpamono olona, ny mpanompo sampy, ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Amen. Maro ny fiangonana tsy miteny akory amin'ny olona izay mbola mpanao ody ao amin'ny fiangonany. Satria mampiditra vola tsinona ka, manome rakitra, manome fahafolon-karena, dia avela ilay olona ho very any amin'ny helo. Ry havana mila antsika mitandrina. Maro koa ny olona mpijangajanga anatin'ny fiangonana dia avela fotsiny tsy anarina. Ry havana, tsy maintsy ambara, tsy azo ataontsika ny manaisotra na hoe manafikafina ny tenin'Andriamanitra izay ampibebahana ny olona. Na ianao koa izay mahita ny tenin'Andriamanitra raha mpivavaka tsotra ianao an, hitanao ny tenin'Andriamanitra dia tokony pratiquer ianao raha te hiditra ny lanitra. Fa tsy azo anaovantsika risoriso akory ny any an-danitra, ho any an-danitra, tsy azontsika atao izany. Fa raha tena te hiditra ny lanitra isika tompoko dia mankatò ny tenin'Andriamanitra rehetra ato, mankatò, mankatò. Fa ho very maina foana raha ohatra ka tsy mankatò an'i Tompo isika. Nefa ny hoe maniry hiditra ny lanitra. Anio izao tsapako mihitsy a, fa tena feno olona nandeha hivavaka satria hoe andro krismasy. Ry havana, nahita ny Tompo va ianao raha tao anatin'izany? Nahita ny Tompo va ianao? Mila mitandrina isika tompoko. Aza atao vazivazy ny fanahinao. Aza atao vazivazy ny mandrakizainao. Maro ny olona manomana sakafo be fety be amin'ny andro toy izao. Ry havana, raha tonga moa Jesosy anio, tafakatra ve? Nefa lainga no base-n'ilay andro anio. Lainga! Tsy voasoratra anaty Baiboly. Tsy voasoratra anaty Baiboly. Dia tafakatra ve ny fanahinao? Satana no rain'ny lainga, fantatsika tsara izany. Satana no rain'ny lainga. Izy no rain'ny lainga. Ary izay mankatoa ny lainga dia efa azy izany, anaty harato izany. Anaty harato izany. Rehefa manaraka an'i Jesosy an, tena hoe ao amin'ny Tompo an, dia tsy manaraka izao tontolo izao intsony. Tsy manao fanao izao tontolo izao intsony. Dia iatahan'ny olona satria tsy miaraka mifalifaly, tsy miaraka manaonao hadalana. Hadalana ho any amin'ny helo ve? Aleo mankany an-danitra. Amen. Aleo miakatra ho any an-danitra satria any no tokony hiafarantsika zanak'olombelona. Ry havana, mialà amin'ny lainga. Mialà amin'ny fitiavana izao tontolo izao. Aza manaraka ny be sy ny maro any amin'ny helo. Hitanao izao fa ratsy nefa mbola mamindra ainao amin'ny lalana lehibe. Izay lalana malalaka izany. Miezaha mandeha amin'ny lalana tery mba ho any an-danitra. Manaova amen. Manaova amen. Tery ny lalana mankany an-danitra tompoko. Tery ny lalana mankany an-danitra. Tery dia tery. Vitsy no vitsy no mahita io lalana io. Vitsy no mahita izany fa maro ny mandeha amin'ny lalana malalaka lehibe ary tsy ary tsy te handeha amin'ny lalana tery ho any an-danitra satria tsy mitady fa variana manaraka an'izao tontolo izao. Tsy mahafoy ny namana, tsy mahafoy ny havana, tsy mahafoy ny ankohonana, tsy mahafoy ny fitiavan-tena fa amin'izao foana, za te hanao an'izao, za te hanao an'izao, za mila an'izao, za mila an'izao. Ry havana, elo no vantaninao raha ohatra ka izany ny anatin'ny fanahinao. Mila antsika mandeha amin'ny lalana tery na tsisy olona intsony ara miaraka aminao. dia mamindrà fa Jesosy eo anilanao. Amen. Jesosy eo anilanao rehefa mandeha amin'ny lalana tery ianao. Satria tsy afaka olona roa mihitsy ny hijoro eo fa ianao irery ihany. Fa raha mbola mandeha amin'ny lalana malalaka ianao dia tsy maintsy misy olona havia sy havanana, aloha sy aoriana. Fa raha lalana tery ny andehananao dia ianao amin'ny lalana tery fa Jesosy eo alohanao. Jesosy eo alohanao satria Izy no arahinao. Amen. Ry havana fidio ny mandrakizay any an-danitra fa aza mifidy ny mandrakizay any amin'ny helo izay maro no ho any, tena maro be no ho any. Vitsy no ho any an-danitra. Satria tsy mahafoy izao tontolo izao ny zanak'olombelona fa tia ny faharatsiana. Dia helo no hiafarany, helo no hiafarany. Ny Tompo anie ka Andriamanitra e! Jesosy, Izy ihany ilay Andriamanitra, Izy ihany ilay Ray. Ka ahoana moa no hoe misy anniversaire Jesosy? Izy ihany ilay Ray. Ao amin'ny Jaona toko fahavalo, andininy faha-19 dia manambara mihitsy ny amin'ny hoe Izy ihany ilay Ray. Ndao vakintsika io. Jaona toko fahavalo, andininy faha-19. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Dia hoy izy ireo, azafady, dia hoy ireo taminy, Aiza izay Rainao? Dia hoy Jesosy, dia hoy Jesosy hoe, Samy tsy fantatrareo na Izaho na ny Ray. Raha nahalala Ahy ianareo, dia ho nahalala ny Raiko koa. Amen. Hitanareo izany? Eto ny Tompo dia mampahafantatra tsara fa raha nahafantatra ny Ray izy ireo, dia raha nahafantatra an'i Jesosy izy ireo, dia nahafantatra ny Ray ihany koa. Amen. Jesosy sy Andriamanitra dia Ray ihany. Ka ahoana moa no hoe misy anniversaire Jesosy? Nefa ny Andriamanitra ilay hoe mandrakizay. Izy ilay fiandohana ary fiafarana, Jesosy koa ilay fiandohana ary fiafarana. Ka ahoana no omentsika zanak'olombelona hoe anniversaire Izy? Hoe io fa 25 décembre noforonina, nalaina avy amin'ny fetin'izao tontolo izao. Izay tena hoe fetin'ny fanompoan-tsampy, zavatra marikoriko. Tena fetin'ny païen, fetin'ny jentilisa. Dia ahoana moa no ametrahana an'izany hoe ho an'ny Tompo, hoe anniversaire an'i Jesosy? Ry havana, Tsy azontsika atao ny manivaiva an'Andriamanitra, fa handray ny valin-kasa ny olona tsirairay avy raha tsy mibebaka. Mila mibebaka isika. Mila miala amin'izany isika. Mila miala amin'izany isika. Mila antsika mitandrina. Mitandrina mafy dia mafy. Fa maro ny ho very any amin'ny helo. Maro dia maro ny ho very any amin'ny helo. Satria tsy manaja ny Ray, ilay Andriamanitra lehibe indrindra, ilay masina indrindra, izay ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto, tamin'i Jesosy niresaka tamin'ireo Fariseo, ato amin'ny Jona toko fahavalo. Izy ireo no niteny tamin'i Jesosy hoe, averiko indray mpandeha na Jesosy Tompo hoe, dia hoy ireo taminy, Aiza izay Rainao? Amen, hatreo aloha. Aiza izay Rainao? Jerevo izy ireo manontany an'i Tompo hoe, Aiza izay Rainao? Jesosy namaly an'izy ireo hoe, dia hoy Jesosy hoe, vakiko ny teny, dia hoy Jesosy hoe, Samy tsy fantatrareo na Izaho na ny Raiko. Raha nahalala Ahy ianareo, dia ho nahalala ny Raiko koa. Amen. Hitanareo izany? Jesosy an, Izy ilay Andriamanitra tonga nofo. Izy ilay Teny tonga nofo. Ok ianao hamaky ny Jaona toko voalohany. Izy ihany ilay Andriamanitra tonga nofo. Ka ahoana moa no hoe atao hoe 25 décembre anniversaire? Mila mitandrina isika tompoko, mila mitandrina isika. Fa Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana fa izay fafintsika no jinjaintsika. Ry havana miantso antsika ny Tompo anie hibebaka. Hibebaka Aminy. Hiala amin'ny fombafomba izao tontolo izao. Hiala amin'ny rehaka izao tontolo izao. Hiala amin'ny rehaka izao tontolo izao. Hiala amin'ny fitiavana izao tontolo izao satria raha tia izao tontolo izao isika dia tsy ao anatintsika ny fitiavana ny Ray. Izany ny tenin'Andriamanitra mazava tsara any amin'ny Jaona voalohany manambara an'izany. Raha tia izao tontolo izao isika dia tsy ao anatintsika ny fitiavana ny Ray. Jaona, Jaona voalohany toko faharoa manambara an'izany. Atao vakintsika io. Jaona voalohany toko faharoa andifa 15 ka hatramin'ny faha-17. Vakiko ny teny anaran'i Jesosy Tompo. Aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny Ray. Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny Ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany ary mandalo izao tontolo izao sy ny filany. Fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Hitanareo? Efa nazavaina teto io teny io. Efa averina mihitsy ary matetika io tenin'Andriamanitra io. Na amin'ny sabata izay raha tsy diso aho an, na koa ny amin'ny vidéo izay natao. Fa nisy ihany fotoana nahatongavan'io teny io teto. Ry havana, tokony tsy ho tia izao tontolo izao isika. Inona moa ny amin'izao tontolo izao? Raha mikipy ny masontsika, inona no hitanao? Tsy mahita na inona na inona isika raha mikipy ny masontsika. Fa raha mihiratra ny masontsika, izay no hoe izao tontolo izao. Izay no hoe izao tontolo izao. Miala tsiny amin'izay olona jamba aho tompoko. Miala tsiny aminao aho raha tsy mahita ianao. Raha vao mihiratra ny masontsika, zavatra hitantsika dia izay no hoe izao tontolo izao. Aza mifikitra amin'ity tany ity. Aza tia izao tontolo izao, hoy ny tenin'Andriamanitra eto. Hoy ny tenin'Andriamanitra eto, aza tia izao tontolo izao, na izay eo amin'izao tontolo izao. Amen. Inona no eto amin'izao tontolo izao? Fantatsika tsara. Izay hitantsika rehetra dia amin'izao tontolo izao izany. Hitan'ny masontsika. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, raha misy olona tia izao tontolo izao, dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny Ray. Amen. Ry havana, tsy ao anatintsika ny fitiavana an'Andriamanitra izany, raha ohatra tia izao tontolo izao ity isika. Tsy ao anatintsika ny fitiavana an'Andriamanitra, mazava be ny teny, raha ohatra tia izao tontolo izao isika. Dia andininy faha-16, Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo, hatreo aloha, ry havana, filan'ny nofo, io nofo io foana, mila an'izao aho, mila akanjo ohatr'izao aho, mila an'izao aho, ny olona mbola mampiasa an'itony zavatra maro isan-karazany itony amin'ny mombamomba ny tenany dia ao anatin'izany koa izany, mila an'izao aho, mila an'izao, mila an'izao, mila an'izao aho. Izay ilay hoe momba ny amin'ny nofo izany. Manaraka an'izay dia hoe sy ny filan'ny maso. Zavatra jerentsika, tsara ry, ohatr'izao ry, mahafinaritra ry. Eo ihany koa ny amin'ny momba ny amin'ny télé izany, misaotra Fanahy Masina. Zava-doza rehetra, lainga satana ny ao anatin'ny télé, lainga maro samihafa izao. Eo ny film izay amboarimboarina, zavatra tsy marina, lainga. Ry havana, mila mitandrina isika. Na ny vavao ara indraindray dia misy a, efa manomboka amin'ny youtube a, misy ny efa lainga foronina. Mila mitandrina tsika tompoko, mila mitandrina tsika. Eo ihany koa ny amin'ny rehaka momba izao fiainana izao. Amen. Ry havana, ny rehaka momba izao fiainana izao. Maro dia maro ny rehaka. Mahavery ny olona maro. Fahadalana isan-karazany izany. Fahadalana maro isan-karazany. Rehareha rehetra zao momba izao tontolo izao. Fitiavana hoe trano be, fitiavana hoe tomobile, fitiavana hoe vola, fitiavana harena, fitiavana toaka, fitiavana sigara, fitiavana fahavetavetana, fitiavana fijangajangana, fitiavana fanompoan-tsampy, rehaka momba izao fiainana izao. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra eto hoe, Rehaka momba izao fiainana izao, anaran'i Jesosy Tompo, rehaka momba izao fiainana izao, dia tsy avy amin'ny Ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Amen. Ry havana, tsy avy amin'ny Ray izany. Tsy avy amin'ny Ray izany, fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Ho tavela aty isika raha ohatra ka mifikitra amin'ity tany ity. Ho tavela aty isika na koa mifikitra amin'ny olona fotsiny ara. Na fikitra amin'ny olona fotsiny ara. Tenin'ny havana, tenin'ny namana, tenin'ny ankohonana, ndao tsika ndeha ry ananona, ndao hanao an'izao dia manaiky, nefa zavatra tsy azo atao. Ahoana no tsy mitsangana ianao manohitra? Ry havana, aza mandeha. Araka ny hoe jamba mitarika jamba. Aza manaraka fahajambana fotsiny raha mahafantatra hoe mahiratra ny masonao ara-panahy. Aza manaraka olona jamba raha mahiratra ny masonao, fa tokony ianao mba hampahiratra ny hafa. Hita fa tsy mety dia ie, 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 marina izany ka, ry havana, bebaha, miovà, mijoroa. Mbola misy ny fotoana, mbola misy ny fotoana. Aoka antsika tena hijoro mba ho any an-danitra. Aoka antsika hijoro any an-danitra. Andiany 17. Ary mandalo izao tontolo izao sy ny filany, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Ry havana mandalo izao tontolo izao sy ny filany, fa izay manao sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Mandalo anie ity tany ity e! Mandalo anie tsika ety e! Mandalo isika ety tompoko, mandalo isika ety ambonin'ny tany. Mandalo. Iza no mahalala hoe oviana no hiala ety? Fa mahafantatra isika fa tsy maintsy hiala ety ambonin'ny tany. Fantatsika izany. Fantatsika fa tsy maintsy ho hisy ny hiafarantsika ety. Mandalo isika ety tompoko. Ka aoka isika hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Aoka isika tsy ho tia an'izao tontolo izao. Aoka isika hijoro mba tsy hanaonao foana. Aoka tena hitady ny Tompo. Aoka hitady ny Tompo. Aoka isika hijoro hampahalala izay tsy mahafantatra ny fahamarinana koa anefa, fa tsy ho tia tena ka hotazomintsika ho antsika irery ny zavatra izay fantatsika, izay ampahafantarin'ny Tompo antsika. Ry havana, aoka antsika tsy hanakana varavaran'ny lanitra ho an'ny hafa. Izany hoe tokony hanambara koa tsika amin'ny hafa izay mbo mila famonjena. Izay ilay hoe tokony tsy ho tia tena isika fa tokony tsika hanambara amin'ny hafa ihany koa mba ho tafiditra ny lanitra ny hafa. Ry havana tia antsika Jesosy, miantso antsika ny Tompo hiala amin'ny fombafomba rehetra, fombafomba tsy mendrika amin'izao tontolo izao. Dia ny fety toy ny fety anio izany, izay lainga an'i Satana. Lainga an'i Satana efa maro be ny fanahy azony, maro dia maro dia maro dia maro ny fanahy azony, izay efa voafatotra any amin'ny helo, voafatotra any amin'ny helo, noho ity andro ity hoe Noely. Ny anatin'ny Tenin'Andriamanitra izay nazavaina momba an'izany, dia ny dikany hoe Noely dia hoe non, El, El Elohima, Ny non dia hoe tsisy. Manambara mihitsy hoe tsisy Andriamanitra. Ry havana. Ahoana moa no ankalazanao hoe tsisy Andriamanitra? Dia manao fety be ianao, manao cadeau mihitsy, manao sakafo be. Dia mifaly. Ry havana mibebaha. Fa Andriamanitra dia afo mandevona. Afo mandevona Izy. Ary ho avy hitsara ny zanak'olombelona. Ho avy hitsara. Izany fitsarana izany dia mampatahotra izany. Hampatahotra ny fitsaran'Andriamanitra. Satria tsy maintsy misy valiny io azontsika. Izay raintsika na ho any an-danitra, na izay raintsika ho any amin'ny helo. Ry havana, lanitra no tanjona. Lanitra no tokony ho tandrontsika. Tokony antsika no hiditra. Ka dieny mbola misy ny fotoana tompoko, dia andao isika hibebaka. Hanatona ny Tompo ary hivavaka koa ho an'ny hafa. Aoka handohalika anatrehan'i Jesosy izay afaka mandohalika. Ataontsika hanatona ny Tompo ny Tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Handohalika eo anatrehan'i Jesosy. Hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo. Aoka ianao hitady Azy mihitsy amin'ny fonao sy ny fanahinao manontolo. Aoka ianao hangataka ny famindram-pony mba hamindra fo aminao koa Izy. Ry havana. Za tsy mahalala izay momba anao, ianao no mahalala ny fahotanao sy izay rehetra nataonao eto eo amin'i Jesosy ny momba anao. Jesosy anie hamindra fo aminao raha tena mivavaka amin'ny fanahy tokoa aisika dia ny Tompo hamindra fo amintsika anie satria ny Tompo dia mitady ny olona vavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ka aoka isika tena hivavaka amin'ny fanahy sy fahamarinana tokoa amin'izao vaninandro farany izao. Farany izao. Fa ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy. Raha ohatra mbola tsy tonga Izy, dia mety lasa any an-danitra sady isika na any amin'ny helo, enga anie mba tsy ho helo. Ry havana, mbola misy ny fotoana hibebahana, ka enga anie ho tafiditra ny lanitra isika. Hivavaka isika tompoko, hangataka ny famindram-pon'i Jesosy mba hihainoany antsika. Taovy ny vavakanao. Jesosy ô, Ianao Jesosy no Andriamanitra. Saro-piaro Ianao Jesosy amin'ny place-nao. Tompo ô, andro anio Jesosy a, dia andro ankalazan'ny olona Andriamanitra kely Jesosy fa tsy Anao mihitsy. Satria Jesosy a, tsy teraka ny andro daty 25 desambra Ianao Jesosy. Satria lainga Jesosy izany, tsy voasoratra anaty baiboly izany Jesosy a. Fa ho anadinanao anay Jesosy izany. Anadinanao zanak'olombelona tsirairay avy izany Jesosy. Tompo ô, ary faly ny fahavalo Jesosy ny amin'ny fotoana averin'ny maro izay nanao izany fety izany anio Jesosy. Nanomboka hatramin'ny omaly Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy a. amin'ny asan'ny tananao. Izay mbola mahatsapa Jesosy hibebaka satria mbola velona Jesosy ary vonona tsy hanao izany intsony. Tompo ô, Andriamanitra mpamindra fo Ianao hatramin'ny farany Jesosy, mandra-pikipy ny masonay Jesosy dia miantso anay zanak'olombelona Ianao. Ka indreto izay Tompo malala ô, mitondra ny tenanay tsirairay avy eo anatrehanao. Satria Ianao ilay Masina sy Mahery, Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra, ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, mamelà ny helokay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy satria mpanota izahay. Tsy mendrika izay Tompo malala ô, satria tsy nankatò Anao Jesosy fa manarak'olona. Manarak'olona Jesosy. Nefa ny Tompo ny teninao dia hoe, aza mitoky amin'olombelona. Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy, izay vonona hibebaka aminao anio raha nanao an'izao fety laingan'i Satana izao, satria Tompo voafitaka izy ireo. Mamindrà fo Jesosy amin'izay mibebaka aminao anio Jesosy na amin'ny fotoana izay ahenoan' i Jesosy izao video izao. Raha mibebaka aminao marina izy Tompo aoka ianao hamindra fo amin'ny asan'ny tananao Jesosy satria ianao Andriamanitra tsara indrindra. Jesosy ô, ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any aminao? Ho any aminao irery ihany. Mba tsy ho very Jesosy ny fanahinay. Mba tsy ho very maina foana Tompo ny fandalovana tety ambonin'ny tany Jesosy a! Satria mandalo haingana izay ety. Vetivety po toy izay Jesosy dia lasa Jesosy ny andro, ny volana, ny taona Jesosy a! Mihelina, mihelina Jesosy ô! Toy ny rivotra Jesosy. Oh Seigneur. Ny andro iray Tompo ô, rehefa lasa dia tsy azo iverenana intsony. Izay vitanay Tompo ô, izay lasa dia tsy azo rekiperena intsony Jesosy a. Tompo malala ô, mibebaka izahay. Mifona aminao Tompo ô, ok Ianao hamela anay. Mba ho mendrika izay Tompo eo anatrehanao, mba hay ho tsara hatrany Tompo eo anatrehanao. Amboary izay Jesosy a. Amboary izay Tompo mba ho mpanompo mahasoa Anao. Amboary izay Tompo mba ho zanakao masina eo anatrehanao Jesosy satria masina Ianao. Ka Ianao Tompo dia tsy tia loto Ianao satria Ianao ihany ilay Andriamanitra, Ianao ilay Jesosy, Ianao ilay Fanahy Masina ary tsy mitoetra ao amin'ny trano maloto Ianao satria Fanahy Masina Ianao ka tsy tia loto Ianao. Jesosy o, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Tompo, havaozy izahay. Amboary izay Jesosy a! Mila Anao fatratra izay Tompo malala o! Mila Anao izay Jesosy Tompo a! Amin'ny fiainanay na andro na alina. Jesosy o! Ho any amin'ny iza moa izay Tompo raha tsy ho any Aminao irery ihany? Ianao irery ihany no anatonanay Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a! Amboary izay. Mamelà ny tsy famendrehan'ny tsirairay avy. Tompo o! Ny ranao teo ambony hazofijaliana Tompo aoka hanadio anay tsirairay avy. Diovy izay Tompo amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny tsirairay avy. Manomboka amin'ny lohanay Jesosy ka hatramin'ny faladianay Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy mba hadio. Mba hadio Tompo a. Mba ho mendrika Anao. Jesosy o. Ianao no Andriamanitra masina sy mahery. Ianao ny Ray mandrakizay doria Jesosy a. Ianao ilay Alpha sy Omega. Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, Tompo ny tompo, Andrian'ny fiadanana Jesosy a. Mangataka ny famindramponao. Sasao Jesosy ny fisainanay rehetra Jesosy a, amin'ny ranao soa. Amboary izay Tompo ô, mba hankatò Anao, mba hanaja Anao. Ianao irery ihany Jesosy a, no tianay ho tompoina Jesosy. Ianao irery ihany Jesosy a. No tianay ho vantanina any an-danitra Jesosy a! Vonjeo Jesosy izahay tsirairay avy, vonjeo Jesosy a! Izay mibebaka aminao. Afao Jesosy izay voafatotra, afao izay voafatotry ny olona Jesosy a! Satria maro mbola voafatotry ny fombafomba maro samihafa. Afao Tompo o! Ok ianao Jesosy hanapatapaka ny gadra vy rehetra izay mamatotra ny zanakao n'aiza n'aiza Tompo izany. Ianao no Mpamonjy tonga lafatra Jesosy. Tompo o! Diovy ny fisainanay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao soa. Diovy koa Jesosy a! Ny fijerinay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy. Mba tsy ho variana mirehaka izao tontolo izao. Araka ny teny izay novakianay teo. Mba tsy ho variana amin'ity tany ity ny fijerinay Jesosy. Fa tena hitraka hijery ny lanitra Jesosy. Hiandry Anao ho avy. Hiandry Anao ho avy Jesosy a. Diovy ny masonay Tompo o. Mba tsy hijery zava-poana intsony. Sasao amin'ny rànao ny fijerinay. Eo koa Jesosy ny sofinay Jesosy. Aoka Ianao hanadio ny sofinay Tompo o. Ny amin'ny loto rehetra izay henon'ny sofinay Jesosy. Sasao amin'ny rànao Tompo satria hiampanga ny fahavalo anay izany Jesosy raha ohatra tsy hibebahanay. Sasao Jesosy ny sofiko amin'ny rànao soa. Sasao ny sofiko amin'ny rànao soa Jesosy malala o. Mangataha amin'ny Tompo ny nasan'ny Tompo ny sofinao amin'ny ràny soa. Diovy Jesosy ny sofinay Tompo amin'ny rànao soa Jesosy. Mangataka ny fanadiovanao Jesosy. Tompo ô, mba ho mendrika izahay. Jesosy a, ny vavanay, indrindra indrindra Jesosy. Ny vavanay Jesosy a, an'izay afaka miteny. Mibebaka Tompo ô, an'ireo olona moana Jesosy. Aoka Ianao Jesosy a, hanasitran'izy ireny Jesosy malala. Tompo ô, mangataka famindram-po Jesosy izay izay afaka miteny. Amin'ny fiteninay rehetra Jesosy tsy mendrika eo anatrehanao. Tompo ô, impiry Jesosy no miteny be loatra, impiry izay Tompo no miteniteny foana Jesosy a, tsy mendrika eo anatrehanao. Ka mifona Jesosy, mifona Jesosy a, ny amin'ny fiteninay rehetra tsy araka ny sitraponao. Sasao ny vavanay Jesosy a. Mba hadio ho Anao Jesosy. Sasao ny vavanay Tompo mba hadio ho Anao. Diovy Tompo ny lelanay Jesosy amin'ny rano soa. Aoka Tompo Ianao hanisy fiambenana amin'ny varavaran'ny molotray. Tahaka ny tenin'i Davida mpanomponao ao amin'ny Salamo. Jesosy o. Asio fiambenana amin'ny varavaran'ny molotro Tompo o. Mangataha amin'ny Tompo Ianao. Mangataha amin'ny Tompo. Mba ny Tompo mihitsy ny hiaro ny vavantsika mba tsy hiteniteny foana. Mangataha Aminy, mangataha amin'ny Tompo hiarova ny vavantsika tsirairay avy mba tsy hiteniteny foana satria tsy vitantsika olombelona izany raha tsy Jesosy miditra an-tsehatra. Mangataha famindram-pony hiaro ny vavanao. Jesosy a. Mangataka aminao aho Jesosy arovy Jesosy ny varavaran'ny molotro mba tsy hiteniteny foana Jesosy. Tompo ô, diovy ny molotro amin'ny ranao soa. Diovy ny lelako amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa ny vavako Jesosy a. Mila Anao aho Jesosy. Mila Anao aho Jesosy. Tompo malala o. Diovy koa Jesosy a, ny foko amin'ny ranao soa. Tompo o, Ianao Jesosy no Mpamela heloka. Ianao Tompo Ilay Masina sy Mahery. Sasao ny foko Jesosy amin'ny ranao soa mba hadio. Sasao ny fonay Jesosy mba hadio Jesosy a, amin'ny ranao précieux Jesosy o. Diovy ny foko Jesosy amin'ny ranao soa, sasao Jesosy a. Ok Ianao hanafaka Jesosy a, izay tsy novolen'ny tananao tao anatin'ny foko Jesosy. Mangataha amin'ny Tompo Ianao. Diovy Jesosy ny foko amin'ny ranao soa. Sasao Jesosy ny fonay amin'ny ranao soa. Alao Tompo ô izay tsy manaja Anao anatin'ny foko Jesosy. Izay tsy ahitako ny tavanao. Izay tsy anarahako Anao Jesosy a, aoka Ianao hanala izany. Izay mibahabahana Tompo anatin'ny foko Tompo aoka Ianao hanafaka an'izany. Tompo ô, omeo fo nofo aho Jesosy. Aoka Ianao hanala ny fo vato Jesosy. Alao Jesosy ny fo vato anatin'ny fonay zanakao tsirairay avy. Fa omeo fo nofo izay Jesosy o. Omeo fo nofo izay Jesosy malala o. Ianao Jesosy a no tsara indrindra lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Jesosy o. Mangataka fo nofo avy aminao Jesosy izay tsirairay avy. Ianao Tompo no afaka miambina anay, mikarakara anay, manamboatra anay Jesosy. Tompo o, sasao amin'ny ranao Jesosy ny fonay tsirairay avy. Tompo malala o, alao anatin'ny fonay Jesosy ny fahatezerana, anatin'ny fonay Jesosy ny fahakiviana, anatin'ny fonay Jesosy ny tsy fankatoavana, alao anatin'ny fonay Jesosy ny avonavona Jesosy a, izay tsy mendrika rehetra Tompo o, alao anatin'ny fonay Jesosy, alao anatin'ny fonay Jesosy, diovy Jesosy ny fonay amin'ny ranao soa. Tompo o, ok Ianao hametraka ny fitiavanao anatin'ny fonay Jesosy. Tovy anatin'ny foko Jesosy ny fitiavanao. Tovy anatin'ny foko Jesosy ny fitiavanao Jesosy. Mila ny fitiavanao aho Jesosy anatin'ny foko. Mba hitia Jesosy tahaka ny fitiavanao. Tompo malala o, ok Ianao hanadio ny tananay sy ny tongotray amin'ny ranao soa. Diovy Jesosy ny tanako sy ny tongotro amin'ny ranao soa Jesosy mba hadio. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tanako sy ny tongotro amin'ny ranao soa. Tompo ô, ok Ianao hanadio ny tanànay tsirairay avy amin'ny ranao soa sy ny tongotray Jesosy izay nalehany tongotray, izay nokasihany tananay Jesosy a, diovy amin'ny ranao Jesosy. Tompo ô, sasao amin'ny ranao ny momba anay loka hatramin'ny faladia Jesosy a, mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy ô. Ok Ianao Tompo a, anadio anay amin'ny ranao soa, ny loka hatramin'ny faladia. Jesosy Tompo ô, omeo fifaliana izay anatin'ny fonay sy ny fanahinay. Fanahy Masina ô, Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao Tompo a. Ok ny ranao koa Jesosy ho sotroinay. Ny ranao Tompo afaka manadio ny taovanay tsirairay avy. Afaka manadio Jesosy a ny lalan-dranay, ny taovanay tsirairay avy Jesosy diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Tompo ô, ho an'ny zanakao izay mibebaka Tompo anio ny amin'ny Fety izay nataony anio ny anatin'ny tsy fahalalan'i Jesosy hatramin'ny omaly. Aoka ianao hanadio amin'ny ranao soa ny taovany rehetra, izay zavatra nohaniny Tompo hiampangany fahavalo anazy. Diovy izy Jesosy a, amin'ny ranao soa, ny amin'ny zavatra izay nohaniny tsy araka ny sitraponao. Sasao Tompo amin'ny ranao soa ny zanakao tsirairay avy izay mibebaka aminao anio. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy a, mba hadio ny momba anay manontolo. Mba tsy hampangany fahavalo anay Jesosy malala. Mba tsy hampangany anay. Jesosy o. Mangataka ny Fanahy Masinao. Ok Ianao Fanahy Masina ameno anay tsirairay avy. Fenoy izay Fanahy Masina, Fanahy ny Tompo. Mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao Fanahy Masina ny momba anay tsirairay avy. Ny lohanay. Ka hatramin'ny faladianay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina malala, satria Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahin'ny Ray lehibe indrindra, ka mila Anao izahay. Fanahy Masina ô, Fanahy Mpanavao, Fanahy Mpanasitrana, aoka Ianao hanasitrana anay. Aoka Ianao hanala izay aretina rehetra amin'ny zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao hanala tanteraka izay douleur rehetra amin'ny zanakao amin'izao ora sy fotoana izao. Izay mangataka fanasitranana avy Aminao, aoka Ianao hanasitrana Fanahy Masina ny zanakao tsirairay avy, satria Ianao no Dokotera ambony dokotera rehetra, Ianao ilay Andriamanitra mpanasitrana, Ianao ilay tao anatin'i Jesosy Tompo. Ianao ilay tonga tety tao anatin'ny Tompo ary niasa nanasitrana ianao, nanafaka ianao fatorana ary nanasitrana ny maro ianao. Eny Fanahy Masina sitrano izay, amboary izay, avaozy izay Fanahy Masina, avaozy izay ho mendrika Anao, avaozy izay mba tena ho tanteraka eo anatrehanao Jesosy, mba hahafaly Anao Tompo a, ze rehetra ataonay. Fanahy Masina fenoy Anao izay. Fanahy ny Tompo ok Ianao ameno anay. Fanahy ny Ray ok Ianao ameno anay. Ok Ianao anavao anay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Fanahy ny Ray, Ianao ilay lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Ok Ianao hiasa aminay tsirairay avy. Mangataka ny fiasanao aminay tsirairay avy. Eny, Fanahy fahatakarana ok Ianao hameno anay. Fanahy ny Tompo ok Ianao hameno anay. Fanahy fitiavana ok Ianao hameno anay. Fanahy fahendrena fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay. Fanahy fiton'Andriamanitra o, ok Ianao hameno anay. Fanahy ny faherezana fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay. Fanahy mpisolo vava, ok Ianao hisolo vava anay. Eny, Fanahy Masina o. Ok Ianao hampazava ny fanahinay. Amboary foana izay Fanahy Masina. Avaozy izay. Amboary izay. Mba ho mendrika ho Anao Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina o. Ok Ianao hameno anay mitafotafo. Ok Ianao hameno anay mitafotafo Fanahy Masina. Amin'izao andro alina izao. Amin'izao andro alina izao. Fenoy izay Fanahy Masina o, fa mila Anao izay. Mitady Anao fatratra izay. Amboary izay. Avaozy izay. Ok Ianao hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ok Ianao hanamboatra anay tsirairay avy. Fanahin'ny Tompo mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. No ilay Fanahin'Andriamanitra velona no ilainay amin'ny fiainanay. Ok Ianao hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanay Fanahy Masina ô. Ianao ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Ianao irery ihany ilay Yeshua Mashiah. Fanahy Masina ô, mamindrà fo aminay. Amboary izay Fanahy Masina fa mila Anao. Mila Anao izay Fanahy Masina, tany fa tsy mahatana Anao. Mivavaka izahay amin'ny vavaka izay ho an'ireo olonao tsirairay avy eran-tany. Fanahy Masina tokony hikasika an'izy ireny, hampahery an'izy ireny, hanamboatra an'izy ireny. Amboary zanakao tsirairay avy. Amboary zanakao tsirairay avy mba hahery Fanahy Masina. Havaozy ny tsirairay avy mba hahery Fanahy Masina. Mila anao fatratra izay. Ok ianao hanavotra ny zanakao izay mijaly Fanahy Masina. Ok ianao hiditra an-tsehatra. Ok ianao hiditra an-tsehatra. Ok ianao hanafaka ny tsirairay avy. Mangataka aminao Fanahy Masina. Ok koa anao hamindra fo Jesosy a. Amin'ireo olona izay mitsangana ho fahavalonay. Jesosy o. Mibebaka izay Tompo. Ho an'ireo olona izay manaratsy anay. Bebaka izay Tompo ho an'ireo olona izay mitsaratsara anay. Mibebaka izay Tompo ho an'ireo olona izay mitsangana ho fahavalonay Jesosy a. Mibebaka ho an'izy ireo izay Jesosy malala. Aoka Ianao Tompo hamindra fo amin'izy ireny Jesosy o. Mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony Jesosy. Mamelà ny helony Tompo fa tsy fantany izay ambarany Jesosy. Aoka Ianao Tompo hamindra fo amin'ny mpankahala rehetra. Ny amin'ny ratsy fanahy rehetra Jesosy malala o. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy a. Tompo malala o. Mivavaka kosa Jesosy malala ho an'ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana. Mivavaka izay Tompo ho an'ny ankohonanay Tompo mamelà ny tsirairay avy Ianao. Mamelà ny tsirairay avy Ianao Jesosy malala o. Amboary ny ankohonan'ny tsirairay avy. Amboary ny vady aman-janaky ny tsirairay avy Jesosy. Amboary Jesosy a. Ny vady aman-janakay tsirairay avy. Ao koa Tompo ho an'ireo izay tsy manambady na koa tsy manan-janaka. Tompo o, mamindrà fo amin'ny tsirairay avy koa Ianao. Mamelà Tompo ny tsirairay avy Ianao. Amboary Tompo o, ny olona eran-tany. Tompo malala mangataka ny famindram-ponao. Aoka Ianao Tompo hamindra fo amin'ny tsirairay avy. Jesosy o. Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Ianao no Mpamonjy tonga lafatra Jesosy. Ianao Jesosy no Mpamela heloka Jesosy a. Ianao no mahay manova Jesosy a. Ianao no mahay manova Jesosy. Tompo o. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao Jesosy. Tompo o. Mivavaka kosa Jesosy malala, mivavaka izay Jesosy a, ho an'ny tany. Ho an'ny tany Jesosy satria feno faharatsiana ny tany Jesosy a. Maro zavatra miseho etsy sy eroa Jesosy. Eo ny guerre Jesosy a. Tompo o, ok Ianao Jesosy a. Hamindra fo amin'ny olona ao anatin'ny guerre Jesosy o. Ao Tompo ireo mijaly. Ao Jesosy a. Ireo matin'ny hanoanana. Ao Jesosy a! Ireo izay ao anatin'ny hatsiaka satria tsy hisy intsony na ny chauffage na ny rano na inona na inona Jesosy o! Mamindrà fo Jesosy amin'izay miantso Anao. Mamindrà fo Jesosy amin'izay miantso Anao Jesosy a! Ao Jesosy ny amin'ny toerana izay ilatsahan'ny bomba. Amin'ny tahotra Jesosy ny ankizy matahotra ny ankizy na ny lehibe ra Jesosy a! Mangataka ny famindram-ponao. Arovy Jesosy a ny olona anatin'ny guerre amin'izao ora sy fotoana izao. Mangataka ny famindram-ponao. Ao koa Jesosy ny amin'ny famihina Jesosy. Jesosy a ny amin'ny mosary. Maro Jesosy ny tany izay tsy hisakafo intsony Jesosy ny olona fa anatin'ny mosary. Jesosy o! Mibebaka izay Tompo ho an'ny olona mijaly amin'ny tsy fisian'ny sakafo. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'izay mitaraina aminao. Mamindrà fo Tompo o! Aoka ny anjelinao hanome ny sahaza ho an'izay mangataka aminao Jesosy o! Mangataka aminao Jesosy. Ao koa Jesosy a! Ireo fijaliana vehivavy na zaza Jesosy Tompo ô na lahy Jesosy izany anatin'ny fampijalian'ny hafa Jesosy ô Tompo malala ô anatin'ny persecution anatin'ny fanararotan'ny faharatsiana rehetra Jesosy a Tompo ô ok Ianao Jesosy hanafaka hanafaka Jesosy a ireo zaza amam-behivavy Jesosy a. Izay mijaly Tompo o, ampijalian'ny olona Jesosy anatin'ny fanolanana Jesosy o. Mangataka Jesosy famindramponao. Vonjeo Jesosy izy ireny a. Vonjeo Tompo malala aokanao Tompo o, haniditra ny tananao Tompo ny amin'ny fahavalo Jesosy o. Tompo malala mangataka aminao izay Jesosy a. Ahinjiro ny tananao Jesosy a. Hanavotra izay mijaly anatin'ny fangirifiriana Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy aho. Aoka ianao Tompo hanindry an-tananao Tompo ny amin'ny ratsy fanahy Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy. Mamindrà fo amin'ny tsy manan-tsiny re Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy ny amin'ny mijaly. Tompo o, Ianao no Andriamanitra Jesosy. Ianao no Mpanavotra Jesosy. Ianao Jesosy no Mpanafaka. Ka mangataka aminao aho Jesosy aho. Hiditra an-tsehatra Jesosy hanavotra ny zanakanao tsirairay avy. Ao Tompo ô, eo koa ny amin'ny tondra-drano etsy sy eroa. Eo koa Jesosy ny amin'ny oram-be etsy sy eroa. Eo Jesosy ny amin'ny. Zavatra maro samihafa eran-tany. Mivavaka ho an'ny tany aho Jesosy. Vavaka ho an'ny tany izay Jesosy malala ô. Ok Ianao Jesosy. Ampitony, ampitony Jesosy ah ny fahatezeranao amin'ny tany. Mangataka aminao aho Jesosy ô. Ok Ianao Jesosy. Amindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy. Amindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy Jesosy a. Eo koa Jesosy ny any Madagasikara an-tanindrazanay. Fonao ao Madagasikara izay Jesosy o. Fonao any Madagasikara izay Jesosy malala ho an'ny gasy rehetra. Na ao Madagasikara io na ivelan'i Madagasikara Jesosy. Ok ianao Tompo hamindra fo amin'ny gasy rehetra. Mamindrà fo Jesosy a! Ok Ianao hanamboatra ny tsirairay avy. Ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny tsirairay avy Jesosy izay mibebaka Aminao. Midiran-tsehatra Tompo amin'ny tandrazanay Jesosy malala o. Ok Ianao hanova ny sain'ny tsirairay avy mba tena hitady Anao tokoa, mba tena hanaja Anao tokoa, mba hiala amin'ny fomba ratsy rehetra Jesosy o. Mifona ao Madagasikara za Jesosy a. Mamindrà fo Jesosy aminay gasy rehetra Jesosy amin'ny tsy fahatakarana, amin'ny tsy famendrehana Jesosy o, ka mahatonga ny fahatezeranao Tompo amin'ny tandrazanay. Mamindrà fo Jesosy, mamelà heloka Ianao. Ok Ianao Tompo hampiratra ny masom-panahy ny tsirairay avy Jesosy. Ok Ianao Tompo hanova Jesosy satria. Ianao mahay manova ny tsirairay avy Jesosy. Tompo ô, mangataka ny famindramponao. Mangataka ny fidiranao an-tsehatra Jesosy aho. Amin'ny isam-batan'olona Tompo ô. Ok Ianao Tompo mampianatra ny gasy hifankatia, hiala amin'ny fanenjehana, hiala amin'ny ady etsy sy eroa Jesosy ô. Amboary ny fon'ny tsirairay avy hay hanetry tena Jesosy. Hay hanetry tena Jesosy a, eo ambanin'ny tana maherinao. Eo ambanin'ny tana maherinao Tompo o. Mivavaka ao Madagasikara izay. Amboary Jesosy ny tsirairay avy. Tompo malala o. Ianao no mahay ny zavatra rehetra. Tsisy tsy hainao atao Jesosy a. Tompo misaotra ny amin'ny fotoana teto. Misaotra ny amin'ny vavaka teto. Misaotra Tompo satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no lehibe indrindra. Ianao no Yeshua Hamashiah. Ianao irery ihany ilay fahazavan'izao tontolo izao. Ianao ilay fahazavan'izao tontolo izao Jesosy malala o. Mila ny fahazavanao izay Jesosy. Mila ny fahazavanao Jesosy ny tany. Satria raha tsy eo Ianao Jesosy a, dia ho maizina izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina, Ianao ilay fahazavana lehibe. Ianao ilay fahazavana lehibe, Ianao ilay anatinay zanakao. Ka aoka Ianao Fanahy Masina hanazava anay foana, mba hazava ny dianay. Ianao no fanilo manazava ny tongotray. Ianao no fanilo manazava ny dianay. Ka aoka Ianao Tompo hitarika anay foana mba ho tody any Aminao izahay. Mba ho tody any Aminao izahay Jesosy malala o. Jesosy o. Aoka Ianao Jesosy hisandratra. Aoka Ianao hisandratra mandrakariva na andro na alina eran'izao tontolo izao. Tompo o. Tano fa tsy matana Anao izahay. Arovy izay zanakao tsirairay avy. Fa tsy matana Anao. Mila Anao zay Tompo malala o, hiaro anay ao ambany tana maherinao. Ka tano Jesosy fa tsy matana Anao izay Jesosy a. Mila ny tananao mahery zay Tompo o, mba ho eo aminay mandrakariva. Nao no Andriamanitra tsara indrindra. Nao no Andriamanitra agape. Nao ilay Andriamanitra fitiavana. Ianao izany Jesosy. Ianao izany Jesosy a. Ka mila Jesosy a, ny tananao hiaro anay. Arovy zanakao eran-tany. Arovy eo ambanin'ny tana maherinao zanakao eran-tany Jesosy. Rakofy amin'ny ranao. Tano fa tsy mahatananao. Amboary fa tsy mahay manamboatra tena. Ary tano fa tsy mahatananao Jesosy. Tompo ô, misaotra Anao. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Anao Tompo ny amin'ny famindram-ponao. Misaotra Anao Tompo ny amin'ny mbola ho ataonao aminay tsirairay avy zanakao. Ny voninahitra ho Anao Jesosy a. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Mankasitraka Jesosy a. Ianao ilay Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba. Ary Andriamanitray koa Ianao Jesosy no ilay maharitra mandrakizay, no ilay fiandohana ary mbola fiafaran'izao tontolo izao ihany koa. Ianao ilay ho avy, Ianao ilay mandrakizay, no ilay tsisy fetra Jesosy o, Ianao izany. Tsisy fetra Ianao Jesosy fa mandrakizay. Ka mankasitraka Jesosy a. Misaotra Jesosy a. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Mankasitraka Jesosy o. Amin'ny anaranao Jesosy ny angatahako izany vavaka izany. Misaotra Tompo o. Aleloia. Amen. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana teto anio a. Dia mahereza daholo tompoko a. Dia ny Tompo anie hiaro antsika tsirairay avy a. Dia tafandriamandry a ho an'izay mbola hatory a. Dia mahereza daholo a ny amin'izay efa nifoha a amin'ny asa amandraikitra. Veloma daholo tompoko ô, dia tahin'i Jesosy daholo a. Amen.